Nosoritany Dany Rakotson fa sahirana avokoa ny seha-piariana rehetra amin'izao fotoana izao. Mila ny fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana hiaro ny fahasalaman'ny olom-pirenena ary hitondra fanatsarana eo amin'ny resaka toe-karen'ny vola ravoavy sy tsy Rakotorsan. Fepetra hiaro ny fahasalaman'ny olom-pirenena ary hitondra fanatsarana ny toe-karena no andrasana apetraky ny fitondram-panjakana amin'izao vanim-potoana isiny ny valana retsina Covid-19 izao, hoy Dany Rakotson. Nosoritany ety ampamakafaka politika ity fa sahirana avokoa ny seha-piariana rehetra amin'izao fotoana izao ary ilaina ny ametrahan'ny fanjakana fepetra manokana entina anampiana ny sehatra tsy miankina ary anarenana ny toe-karena. Voalohany indrindra aloha raha oharina amin'ny firenena any ivelantsika amin'le fivoarana valana retina dia mbola azo atao hoe isan'ny firenena mbola azo ataontsika hoe voafehantsika ve sa tena voaharitra ihantsika. Ny fahafantarana n'ireny vaovao miseho any ivelany ireny mba ahafahana maka ny fepetra tokony ho raisina eto amin'ny firenena. Ny firenentsika dia isan'ny firenena mbola faran'izay marefo ao amin'ny resaka ara-toe-karena. Izay faharefon'izay mihitsy no tokony tadiavin'ny fitondram-panjakana aingana ny anatsarana izay resaka ara-toe-karena izay satria tsy mitovy amin'ny fiainatsika andavanandro fotsiny fa tena mila an'le boost moa zany ny filaza azy, mila boostena mihitsy ny resaka fandrarana na eo amin'ny resaka fampindramam-bola zany na eo amin'ny resaka famoahana ny azo atao hoe marché public mba tena marché public isy vola miodina satria manko ny tadidio fa rehefa resaka toe-karena izy dia fiodonan'ny vola ihany be da be ny sehatrasa sahirana afa-tsy resako amin'izany fotsiny resaka fizahantany ny fandrotsahany fanjakana vola eto amin'ny firenena tsy mampaninina mihitsy raha ohatra ka azo terme teknika zay hoe ny resaka planche à billets mba ahafahan'ny malagasy misehatra manatsara n'ireo orinasa eto toerana indrindrandrindra ohatra amin'ny resaka fizahantany mba tena maro ny tadidio fa ao anatin'ny saina mbola somary sahirantsika mianakavy ka ny fisiny zay azo atao hoe vaksina vola zay hoe tena tonga dia misy injection na vola mihitsy eto amin'ny firenena amin'ny resaka sehatrasa rehetrarehetra anatsara ny fiainantsika zay mety nofinofy ihany zay ozy izy ny fomba fitenana fa tsisy tsy azo tsy atao fa maninona moa no mahavita mamety mialina isan'olona isaky ny fianakaviana ny fitondram-panjakana fa azo ny atao tsara mihitsy rehefa mitady ny vahaolana rehetrarehetra ny ametraka an'izany atao injection subvention zany amin'ny rehetraka sehatrasa rehetrarehetra amin'ny na eo amin'ny resaka marché public na eo amin'ny resaka tsena anatiny tadidio fa ny avy any ivelany tsy azo atenaina tsony raha resaka fizahantany aloha amin'izao fotoana izao izay mbola tsy fantatritsika no mety toerana hoe fotoana zany isiny zay tsy fahafantarantsika zay satria tadidio fa efa fantatra fa variant be le aretina ary ny eto amintsika tokony vonona foantsika engany ka tsy marina fa efa mafimafy ny tamin'ny deuxième vague-tsika teo dia tsarao fa efa mafimafy ny zavatra niseho teto amin'ny firenena tokony efa vonona zany tsika ny fitondram-panjakana raha sanatria ka misy tapoka ny troisième vague hoe ahoana ny fomba iarovana an'le vahoaka kanefa tsy atao ambany-dravatra koa ny fiodinan'le toe-karena satria mbola marefo dia marefo tsika zay foana ny teneniko hoe tokony tadiavina dia izao ny mety ho anaovan'ny fanjakana fampidirana vola isa-tokantrano mba ahafahana miaina mba ahafahana milamin-tsaina hoe manana mitondra firenena tena mitsinjo ny vahoakantsika fa tsy mitsinjotsinjo fotsiny manatitra vary raikiraiky tapo na manatitra vary ihany fa tena farafaratsy mahavita ao antsika ao anatin'ny roa telo taona ny zavatra homanina. Raika ambin'ny polo taona aoriana zaon'ny firenena ny fahaleovan-tena dia mbola milomano ao anatin'ny fahantrana ny malagasy ary any Dany Rakotson dia fanovana ifotony no ilaina fa tsy fanovana gouvernemental lava. Eo ny zavatra tsapantsika fa tena tsy niomana ny fitondrana tsy niomana mihitsy ny anatsara ny fiainam-bahoaka ny fitondrana firenena amin'izao fotoana izao mety nieritreritra fotsiny izy hanao business ny resaka marché public sa hanao délit d'initié amin'ny resaka concession rehetrarehetra ny import na any amin'ny
miaraka am'ireo orinasa-panjakana rehetrarehetra reo na idilapidenan'ireo mba ho lasa any mivondron'olona isan-karazany. Zay no zavatra taondohan'ny akabetsahndra reo ngamba matatsika tsy nametraka tsy hita mihitsy le fanatsarana ka tsy efa hoe tonga ao anatin'ny azo atao hoe tokony ny akaterena amin'izao fotoan'izao dia mba manao zay ho afany. Fa ny zavatra rehetrarehetra dia tsy maintsy miainga amin'ny vina mpiaramonina mazava ary manaja ny rafitra misy. Ny tsy fanajana ny rafitra misy eto amin'ny firenena dia manimba zavatra be da be io zavatra io hita mofa matetika midona amindrindrina foana ny fitondram-panjakana na zareo ao amin'ny fiadidinan'ny repoblika misy foana ny resaka fanovana gouvernement ka amiko misy ireny resaka atao hoe atentahana ministre na reny fanaovana hoe fanovana gouvernement reny ny fahalalako an'ireny dia entina nodonana lohan'olona fotsiny izay tena ao anatin'ny fahasahiranana. Ohatrany hoe diversion moa zany ny filazan'ny vazahana azy. Amiko ny fanaovana an'ireny zavatra ireny mba entina mba tsy hahafahan'ny olona mitsara ny tsy fahombiazan'le fitondrana firenena amin'izao fotoan'izao satria raha mahomby ny firenena nanana drafitra izy amin'ny resaka fiarina, nanana drafitra izy amin'ny resaka sosialy, nanana drafitra izy amin'ny resaka fandriampahalemana. Ny fandriampahalemana ny amin'izao fotoan'izao tsika miteny dia raha malala angamba fa zay mananavana tsy voahindraka ao anatin'ny herinandro dia azo atao hoe mba tena milamina izy. Fa ny tena dia maheno foana hoe voahindraka ho ny alina aterianalina sala amin'izao alina sala amin'izao hitantsika ny anatin'ny tambajotra seratsera ankoatra ny likizy very sy ny rehetrarehetra. Zany zavatra zany mampiseho fa tsy mahomby ny fitondram-panjakana ka asiana an'ireny diversion ireny hoe nisy naikamonina no ministra anankidimy nisy diversion ny fahalalako an'ireny zavatra ireny hoentina fotsiny anafenana n'le tsy fahombiazana eo amin'ny fitantanana sy fanamboarana ny fiainam-pirenena sy ny fiainam-bahoaka. Danila Coutson izay nanamafa politika tena miaro ny tombontsoa iombonana ary mikendry ny fampandrosoana no apetraka eto amin'ny firenena.